Toy izao ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady 25 janoary amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alatsinainy 26 janoary taona 2026 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana any an-dranomasina, na izany na tsy izany aza, entanina hatrany ireo mpampiasa ny ranomasina sy ny mpiandriaka mba hitandrina fatratra rehefa ao anaty oram-baratra satria mety hanonja be na hahery ny ranomasina. Mety ho mafy ihany koa ny rivotra ao anatin'izany. Ny toetry ny andro ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona mitsitokotoko ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra any avaratr'i Sambava ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny Ankafo ka manodidina amin'ny folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adino mpanontsana ny onjaben'ny ranomasina avy ny onja iray metatra hatramin'ny iray metatra sasany. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana tandrifin-drahona, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adino mpanontsana ny onjaben'ny ranomasina avy ny onja iray metatra hatramin'ny iray metatra sasany. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Amin'ny ranomasina, avy ny onja iray metatra sy sasany hatramin'ny roa metatra. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjona volamena. Andrahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hanonja-be mahery ny ranomasina, avy ny onja roa metatra hatramin'ny roa metatra sy sasany. Hanainga telo metatra indraindray noho ny alin-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena, hatrany amin'ny tanjona Anjozoro. Anorana tandrifin-drahona amin'ny manodidina ny tanjona Anjozoro, andrahona vitsy any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, avy ny onja iray metatra sy sasany hatramin'ny roa metatra, hahatratra roa metatra sy sasany hatramin'ny telo metatra indraindray noho ny alin-drano avy atsimo. Tanjona Ankazoa hatrany amin'ny tanjona Volamandro. Andrahoina mitsitokotoko, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra na avaratra andrefana kosa amin'ny fiafaran'ny fe-potoana ka manodidina amin'ny folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adino mpanondrana ny onjaben'ny ranomasina avy ny onja iray metatra hatramin'ny iray metatra sasany. Tanjona Avilanandro hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adino mpanondrana ny ranomasina avy ny onja iray metatra, mety hanainga iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra rehefa ao anaty orana. Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Anorana tandrifin-drahona mety arahin-tsotroka indraindray. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Adino mpanonta eo amin'ny onjaben'ny ranomasina, avo ny onja hahatratra metatra hatramin'ny iray metatra sy sasany. Mety hanainga hatramin'ny roa metatra rehefa ao anaty oram-baratra.